Tafaraka soamatsara tanatin'ny zana-pandaharana météo indray tsika amin'izao alina izao. Manatitra ny arahaba tompoko. Rehefa avy nahazo orana ny ilany andrefan'i Madagasikara dia tombanana hihitatra ety amin'ny atsinanana aty izany, izany hoe any amin'iny Alaotra Mangoro sy Analamanga iny. Ny morontsiraka atsinanana kosa moa dia ho maina amin'ny ankapobeny ato anatin'ny 3 andro ho avy. Dia mbola ny talio hatrany no mandrafitra ny toetry ny andro ny aty amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara raha toa ka tsioka miovaova kosa ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia azo sisan'orana ny aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara aty raha toa ka hanao orana tandrifin-drahona ny any amin'iny Taolagnaro iny. Ho maloka ny andro izay mety ho arahina orana tandrifin-drahona indraindray ny faritr'i Melaka, Menabe, ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoan-tany. Torak'izany ihany koa ny any amin'iny atsimo andrefana iny. Sisan'izay dia hifandimidimby eo ny rahona sy ny masoandro. Raha ho an'ny hariva kosa indray ary dia hanao orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka saika manerana ny Nosy afa-tsy ny aty amin'ny faritr'i Analanjirofo atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny no hifandimidimby eo ny rahona sy ny masoandro. 16 degré celsius ny maripana ambany indrindra ny tombanana ho an'ny rahampitso. Hitantsika aty Vakinankaratra, manodidina ny 23 ka hatramin'ny 26 degré celsius eo kosa ny morontsiraka. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Antsohihy, torak'izany ihany koa ny any amin'iny faritr'i Melaky iny, ny any Morondava, 34 degré celsius. Tohizantsika amin'ny mety ho toetry ny andro no vinavinaina ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina ary hibaliaka be ny masoandro any Paris fa hifandimby amin'ny rahona izany ny any Milan sy Nairobi. Hanao orana tandrifin-drahona kosa ny any Bangkok fa ho arahin-kotroka izany ny any Johannesburg. Dia raha ho an'ireo nosy manodidina kosa indray dia hanao oram-baratra ny any Comores fa haka endrika tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka izy ny any Seychelles. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Maurice fa hibaliaka be ny masoandro ny any La Réunion. Dia izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika amin'ity alina ity. Mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra. Veloma tompoko.